politika, sosialy, fiainam-pirenena, toe-karena, zava-misy, izany rehetra izany no hitanao anatin'ny vaovaon'ity tanindrazana. Tsy tokony atao mahagaga raha mihisatra ny fampandrosoana any Madagasikara ary mbola voatsokajy ho anisan'ireo firenena 5 mahatra indrindra eto ambonin'ny tany ny firenena malagasy. Tena maivana be mantsy ny fampandrosoana isam-paritra, nijanona ho anarana sy voambolana fotsiny hoe fitsinjaram-pahefana, fa tsy nisy ny fampiarana tena nahitam-bokatsoa isam-paritra sy isaky ny komunina nipaka isa-tokantrano hatramin'izao aloha. Miteny ny tarehimarika vitsivitsy no tsongaina ato amin'ny gazety boky politika izay vokarin'ny Frederic Ebert Stiftung nivoaka ny Martsa sy Aprily 2024 lasa teo. Tena mbola ny vangongo amin'ny fitondrana fohy be dia ny prezidansa primatura ministera isan-tsokajiny, ny fahefana, ny fitaovana ary indrindra fa ny vola. Tato anatin'ny fito taonany sesy, hoy ny tatitra ity gazety boky ity, dia tsy nihoatra ny aotra faingo 500 ny teti-bola-panjakana isan-taona akory ny tohana ara-bola nomena ireo komunina manerana ny nosy. Ho an'ny taona 2024 ohatra dia aotra faingo aotra 700 ny teti-bola-panjakana no subvention natokana ho an'ireo komunina. Ny taona 2024 aotra faingo aotra 900, taona 2024 aotra faingo aotra 900. Ary ho an'ity taona 2024 ity dia tena ambany dia ambany satria tsy misy afa-tsy aotra faingo aotra 500. Izay tokoa no manam-porofo angamba fa tena sahirana ara-bola ny fanjakana. Raha mijery ny tany tohana ho an'ny volom-boakapatra itsinjaram-pahefana io amina firenena afrikanina sasany anefa dia hita fa efa tena lasa lavitra ry zareo. Ho an'ny Zimbabwe ohatra, 7,900 ny teti-bola-panjakana no natokana hanampiana ny komunina, Ghana 100,000, Nigeria sy Etiopia samy 5,100 avy, Tanzania 7,900, Afrika Atsimo 7,930, 7,300 ny salanisa ho an'ny kontinanta afrikanina. Dia tena mbola lavitra be arak'izany ilay aotra faingo aotra 700 any Madagasikara. Io fanomezana vola, fitaovana, fahaizana mampahalalana, teknika io anefa ny lalatokana ampandrosoana ny isam-paritra dia izay mitambatra no mampahazo aina ny famokarana, ny fiainana isan-tokantrano, ny famoronana asa, dia mihasalama ho azy ny toe-karena, dia izay ilay lazaina hoe mandroso ny firenena. Fa raha mbola fihin'ny fitondrana fohy be ny 5,900 ny vola dia resaka fotsiny hoe fitsinjaram-pahefana mampandroso. Fa ny taniana mipetraka ary ny hoe moa va tsapan'ireo solombavam-bahoaka ity fitsinjaram-pahefana sampona eto Madagasikara ity, ary ho savy ny solombavam-bahoaka anitsy na nova lalàna momba n'ireo vondrom-boakapatra itsinjaram-pahefana ka tena ampahomby tokoa ny fampandrosoana isam-paritra. Le fitondrana zany matahotra dia hoe manao tatitra ny député. Na be resaka teo amin'ny tontolo politika ny hoe nahoana noho ny fidy 100 ny filohan'ny antenimieram-pirenena vaovao Tokelo Justin ny député lany tamin'ny mpanohatra dia ny vovonana firaisan-kina izany. Misy an'ireo solombavam-bahoaka amin'ny vovonana io no nivoaka tamin'ny fahanginany ny faran'ny herinandro teo nitondra fanazavana ka nilaza fa tsy marina ny hoe ny fidy 100 fa tena nisy alabato hatrany Tsimbazaza raha ny fanazavany. Ilay izy tsy 100 fa nisy nanao vady fotsy tao, nisy nanao vady fotsy izahay, hoy ny député Voangy Raharmanarivo avy amin'ny firaisan-kina. Izy moa dia voafidy tamin'ny alalan'ny Tiko Madagasikara Antananarivo Atsimondrano eo anivon'ny vovonana firaisan-kina. Izy koa na mifidy zay na tsy mifidy zay dia tsy maintsy lany eo izy fa firaisan-kina nisy nanao vady fotsy zay fa navela malalaka hoe anty fiarahamonina aleo aloha ny amin'ny voalohany mba hoe mifidy, fa tsy nanao 100, tsy nifidy 100. Zay aloha zany tenenina aminareo, tsy nifidy 100 ny filohan'ny antenimieram-pirenena fa mbola hatrany koa ilay alabato fa saingy zay moa ny zava-misy zany. Aleo izy azava fa tsy nifidy 100 izany ny firaisan-kina. Fa anisan'ny nokitiana sy novaina ihany koa
teo nivontsipika anatiny eo amin'ny antenimieram-pirenena ny aminy hoe ny distrika na voafidy azy ihany no mahazo manao tatitra any ny solombavambahoaka no momba ny zava-misy mitranga eo anivon'ny asa taony sy ny mitranga eo anivon'ny antenimieram-pirenena. Dia nivana zany izy hoe ny député dia afaka manao tatitra amin'ireo olona mifidy azy. Ny tena moa vitsy anisa dia zay zany lany dikan'izay zany raha anao tatitra dia tsy afaka manao tatitra tsy afa-tsy eto feno arivo na lakamisy. Teo aloha moa amin'ny maha hoe député any Madagasikara azy dia afaka manao tatitra na aiza amin'ireo distrika tiany ale ireo député dia izao izy novaina izao. Dia ny maro anisa amin'ny antenimieram-pirenena manolotra prime ministre dia Kotsizafy ihany le tsisy. Zay hitantsika teo mbola ny prime ministre teo aloha teo ihany tazominy zareo izay prime ministre efa nanaovany zareo motion de censure teo ihany fa dia hitantsika eo. Misy ambadika politika izany hoy ireo député sasany indrindra fa ny avy amin'ny mpanohatra. Ferana tsy fanotrona amin'ny filazana mahitsy sy mazava ny zava-misy ve izany ireo olom-boafidy. Kanefa dia nihetsiky ny député 370 ny taona 2014 na tonga teo amin'ny fitondrana ny mpitatana ankehitriny sy ny ekipany. Fa inona no tsy milamina ao izy ireo manontany tena sa matahotra inona? Zay ty dia niteny taminy hoe ty toerana ty ndraika tsy atao amidy fa tany ny razany merina ary tany razany Madagasikara. Tahorin'ireo teratany sinoa evatra amin'ny taona 2014 dia teratany amin'ny filazantsika malagasy mahazatra amin'ny hoe karana indray ankehitriny no mitady animbazimba eny Ambohidrandrenanahary. Ianao ve nanome alalana azy anao eny dia izy mibe ny tanàna tsy nanome alalana fa zay hoe any amin'izay sehatra hafa no nazahoany alalana ka nazahoany propriété privée zay mbola ho alalininy zay to. Ao anatin'ireo vohitra masina miisa 12 eny amin'ny komina Lasora, araka ny fanazavan'ny nisan'ireo taranaka, Rakotoniana Rodolphe dia mikasa hanangana toeram-pivavahana na moské eny an-toerana amin'izao fotoana izao ireo karana ireo. Raha toa ka nikiry hanangana toeram-pivavahana toy izany nandritra ny 3 taona koa ireo teratany sinoa. Araka ny renay fa mbola ho amarintsika moa zay hoe misy arabo na musulman amin'ny mitady anao moské ity ka tsy azo ekena koa zany tompo satria marina rehefa fadika solo zareo fa na izany aza tsy natao anaovana andrizany ity zao hitanareo zao fasan-drazana manantany zandra ny mpanjaka Andriamanelo zanaka raha mpanjaka vavy Rangita Lahebo io hitany masotika io. Toy izao manaraka izao ny fanazavan'ny Rakotoniana Rodolphe isan'ireo taranaka avy eny Ambohidrandrenanahary. Tsy ekenay tompo pasany ity tompoka sy ny taranaka Andriamanantany ary ny foko andrenambon'olona hoe amidy ty toerana ity ary raha misy olona aza piray fasana aminay na piray tandrazana aminay ka manan-kendreny zany miala tsiny miala fondro amin'ny fihavanana sama malagasy fa atolotra ny lalàna izy tompoka dia aloha ny lalàna no nasazy azy fa tsy zay tsy ady aminy. Ny tany mana tantara ohatran'izao tsy natao amidy fa raha ohatra ka hoe varotra izy any amin'ny toerana ambanimbany tsy mampaninona tompoka. Nisy moa ny sabotsy teo nividinana ifotony nataon'ireto taranaka andriana ireto teny an-toerana hijery akaiky ny toe-draharaha. Telonjato ankizy zany no avoakanay androany eto amin'ny Lion d'Or dia ny zato amin'ireo zany andray ny diplôme international ici TOEFL international centre for tourisme and foreign language dia ny zato amin'ireo kosa nefa hivoaka mpampianatra dia andray ny diplôme na American exchange zay faratapony amin'ny fampianaranay ato miaraka ny attestation de travail 2 ans d'expérimenté dia ny 50 ankizy guide andeha hivoaka ho avoakanay ihany koa andray ny mari-pahaizana momba n'izany eto dia ny interprète ihany koa 50 zay matelonjato anazy. Ny ampy 700 indray ireo tanora na vita fianarana ny teny anglisy amerikanina tetsy amin'ny Messenger American English Club Hop Anosy-Zato. Natao teny Soavy Merina ny lanonana famoahana azy ireo ny sabotsy teo. Natrehan'ny ray aman-dreny ary nanasana olo manan-kaja maro ihany koa. Avy hatrany dia afaka miditra amin'ny sehatra sy asa ireto tanora ireto. Ny naman'ireto tany aloha moa efa misy eo amin'ny 270 sy 400 ankizy zany zao no mivoaka ny ivelany any amin'izao. Ho an'ireo rehetra liana amin'ny fianarana ity teny vahiny be mpampiasa maneran-tany ity dia efa misokatra ny fisoratana anarana etsy amin'ny Messenger American English Club Hop Anosy-Zato. Hoy ny tompony andraikitra Rakotomalala Liva
Tsy misy ny saram-pianarana fa latsa-kemoka mirary isam-bolana no alaina amin'ireo mpianatra ho fampandehanan-draharaha. Noho ny fahitana ny fahasahiranany vahoaka malagasy dia nanangana ny fikambanana mian'ny olona sahirana FMOS Ramsey Livre Kotomalala. Misy koa ny fiaraha-miasa amin'ny vahiny any Italia. Rantsana ao anatin'ny FMOS ny Messenger American English Club Hop Anosy Zatotsinanana, ivitoerana ampianarana ny teny anglisy amerikanina, manofana mpampianatra, mpandika teny ary mpitaridia. Efa manodidina ny 2,770 ireo tanora lasa any andafy noho ny fahaizana teny anglisy. Saika isan-taona dia misy tanora lahy sy vavy 70 alefa mianatra raha any Texas.